De na moa zany resaka antsika androany, Jirama tsy manome rano sy jiro antsika Malagasy. Israéliana zao mampinany amany atenisany a drareo mantsy efa responsable ana génocide any Palestine, de efa manao bombardement au Liban a, ao Beyrouth, de efa miataky ny Iranianina koa. De tenisany a tsy menarantsa tenisany zany ohatrany hoe tsisy, mbola tsisy respect ihany zany ny atenisany, satria ny retsy ara misy considération de aloha za lafika fa nareo tena hoe atao manne manamporo mihitsiny a, satria tsy mena rano, tsy mena jiro. Israelianina mitondra ny Jirama am'izao a, fa tsisy rano na tsisy jiro. Fanondonam-bolana eo ambadika eo. Eo fantatra antsika foana amin'ny fandehany ao Madagasikara rehefa néocolonialiste mitondra ny tany. Coucou Erika Eriko, coucou Faya équipe Tanitina, coucou Drika. Zay mahantra beko. Raha Riantso, coucou Riantsa. Salut Louvaemo, salut. Je viens d'envoyer un MP post nataony. J'en étais où? Nous en étions où? Tsika efa tsy asiandry zareo lanjany, efa atao mannemaniny, efa tena ny farany ambanin'ny pays mahantra indrindra. Ny vola angalarina andrareo a tena miverina eo ambony ihany. Efa hita zao hoe en flagrant délit efa condamné ny sasany, hoe en flagrant délit efa condamné ny sasany, mbola manana culot ihany zay verina fille du cerveau. On n'a pas besoin de cerveau comme toi. Cerveau feno inona ny ao anatiny, hein? On n'a pas besoin de ça, on n'a pas besoin de toi. T'as déjà été condamné pour corruption, meuf. Reste là, reste en France, là où t'es très bien ici. Va pas retourner à Madagascar pour nous piller encore plus. Je crois que les gens d'énergumènes comme de ton genre, on n'en veut plus à Madagascar, en fait. De manaiky daholo tsika, manaiky an'le tsy hay hoe inona indray ny gouvernement andry zalahy, gouvernement manne manompory ahoana indray, olona tsy havita ininona, tsy havita, tsy mahavita mampiakatra amin'ny Madagasikara. Le andry a tsy menatra mangalatra ny volan'ny Malagasy a, tsy menatra, tsy menatra hoe izy manan-karena be de ny vahoaka mahantra kely. Tsy menatra an'izany izy, tsy menatra. Rehefa ianao no tsy menatra ntsony a, efa tsisy fifanajana ny vahoaka anao ntsony zany. Nareo a mihinantsina fa tsisy rano, tsisy jiro ny mpianatra, tsy mena ny bourse ny mpampianatra, satria mantsy tsy mpianatra rery, mpianatra tsy nahazo bourse, mpampianatra koa tsy nahazo karama. Mpampianatra efa matahotra, efa forcena hoe manao ny propagandeny a, de rehefa vita ny propagande de zao mpampianatra tsisy ininona, tsy nahazo karama, tsy nahazo ininona, fa mihinany manompo fotsiny. De tsisy samy mitsangana, tsisy samy teny. Ny élu de la République gadrany tazi, tsisy samy teny, satria hoe force de répression. Za miteny anareo a, mbola tsy le force de répression tena izy a no mampinany amany anareo io, fa rehefa ohatra zao ny force de l'OTAN tonga ao amin'ny Madagasikara hoe andeha ambony ny vahoaka eo, zay vao hoe da eo zay hoe tena hoe taky zay nihetsika tamy mbola tsy nisy ininona. Tena izany tsy mihetsika nefa mbola tsisy ininona, mbola tsisy ininona. Reo gendarme olona mbola manne manompory, tsy na ny entraînement raha votopory, nefa tena isany matahotra daholy. Zay mampime be de menimenina hoe zay ataony ananana ny vahoaka kanosa tsy tafavoaka zany. Jereo ny aria Nigeria, aria Nigeria aria efa miakatra, efa mihetsika daholo ny io na anaty firiny zareo amin'ny basy ara, tsy manaiky poritsony fa tonga de andeha efa mitifitra vahoaka zany, efa mamono vahoaka ho faty. Efa zay ny ataondry le andro eo, fa mamono vahoaka ho faty. Mbola tsy samy hetsika ihany tenisany, mbola tsy samy hetsika ihany tenisany. Efa ny raha teny zanaka tenisany efa nalatsany a, efa miditra hôpitaly le zaza, efa potehana. Hitanareo, matoa ny cerveau no notifirina, matoa ny loha no notifirina, de efa hoe alao potehana ny avenir an'ity. Ohatry ny anina mamono olona pory ihany izy. Tsy niaina fotsiny, tsy niala, niaina fotsiny, tsy niala, fa ny avenir efa potika. Efa tsisy fiainana ntsony zany. Efa namany hoe raha isy mbo raha isy raha le jeune iny maty teo no eo de ngamany hoe nisy hoe oh, zao zao zao. Fa na de maty teo no eo ary iny am'le Andry Rajoelina, ny fahitantsika anazy de tsy tafavoaka zany tsika, satria tsika vindratay loatra manaiky ny condition omeny zareo. Ny zareo manan-karena be, plus manan-karena be avec une indécence, de manan-karena be. Ny vahoaka mahantra, me mahantra, me mahantra, mahantra. Ny zareo manangona ny arena, manangona ny arena, manangona ny arena, tsy manome amin'ny vahoaka mihitsy ny fa manangona ny arena ho anazy. Ny étudiant na Polytech lazana fampangalatra. Taizinareo mbola nahita, taizinareo mbola nahita firenena hoe mpianatry Polytech, polytechnique? Polytechnique zany na équivalent polytechnique aty andafy zany zanaka olona nianatra zany. Nefa toa tsy zay ny apetraka te, toa tsy zay no fifanajana ny mpianatry polytechnique any Madagasikara. De tonga de any amin'ny lohany ihany no mivizena, satria felonana pory zako ny gendarme pory zany no mitifitifitra anany amin'ny lohako any. Ny tarana pory rehetrarehetra nefa maniny amaniny fa tena vonoako hatramin'ny taranany. Tsy mety, tsy manaiky pory kitikitihana pory zany fa hatrany amin'ny taranany no foanako pory. Jereo ny zanakareo voadona, tsisy mihetsika fa mijanona pory, mitsangana pory, ma miondrikondrika pory daholo. Que ce soit la dictature, meuf, tamin'ny epokany tesa mbola tamin'ny epokany Ratsiraka, tsika lehibe tao daholo tamin'ny epokany Ratsiraka, mbola pire noho io, nefa navita nitsangana ny vahoaka. Mbola pire noho io reo neka le Andry neka tsisy répondant rehefa tena atao manine manina e. Ratsiraka nanana répondant, c'est ancien syrien, il est intelligent, il a l'intellect. Fa ito sady tsy nandeha fianarana fo pory akoriny même le brevet n'est pas en poche, tu vois, c'est ça la différence. Même le brevet n'est pas en poche, ça veut dire qu'il est incapable d'être stratège, il est incapable de comprendre la complexité des choses quand ça devient complexe. C'est ça la différence. Ratsiraka, lui, il parlait je sais pas combien de langues, il parlait sept langues, je crois. Lui, il parle quoi comme langue, l'autre là? Même le malgache tsy voafehy de même le français tsy voafehy. Voyez ou pas? C'est ça la complexité, il comprend pas io. Raha ohatra nareo mahavita mipeka an'io indray, tsy mitsangana pour zany io. Satria maninona? Satria c'est un enfant gâté. Tu vois déjà le profil du mec, enfant gâté. Hitanareo le zanaka tsy tena mahantra kely reny koa fa zanaka famille moyenne manne mano mipory te ho mpanan-karena de hein, ça ne comprend pas, tu sais, ça ne sait pas régner. Azonareo tiako tenenina? Quand ça ne sait pas régner, ça ne sait pas être un bon leader, ça dégage. Tsy haiko mihitsy ny hoe maninona mbola apetraka pour eux ihany olo efa manne mano mipory efa hita zao mihitsy ny hoe nampinane mano mbola navoaka mipory tao ihany araka la Romy. Tsy haiko hoe inona mbola tsy inona mbola mampitapina masotsika. Nous, on va bouger, nous, la côte est, on va bouger. On ne touche pas nos... Franchement, on ne touche pas. Zay tena hoe tsy mikitika ny fokonay de tsy mikitika amin'ny fianakavianay, fa zay rehefa hetsika de hetsika, de c'est bienvenu na ny tout ny sud de Madagascar, bienvenu ny nord de Madagascar. Nareo koa nataon'zareo de zay hetsika zay amin'ny septembre. Tsy afaka manao ininy zay fa Jeux olympiques, c'est pour ça que j'ai pas manifesté, mais sinon on aurait déjà manifesté. Voyez? Là, il y a plein de trucs interdits ici, interdits ça, dans Paris et tout, donc voilà. Tena marikoriko pour mihitsy fa zay hetsika zay tsy manaiky tsatsahana pour zany de nous on va tsy je vous dis hein, peu importe les actions, zay tsangana foana. Kitika ny anay de zay koa hikitika ny anazy, kitio ny anay de zay mikitika ny anazy, c'est tout. C'est y a pas tsisy zavatra hoe anina zany hoe non, c'est non. Ny anahako andehanako any amin'ny zahako manao manifestation, za mandeha makany amin'ny ambassade. Fantako tsara mihitsy ny tanareo tsara mihitsy ny vazaha, sady miteny vazaha no miteny gasy. Am'izay fantatry le olona mifasy mihitsy hoe inona zavatra tiako tenenina. Tsisy an'zany hoe ah ouais, rehefa gadrana de manao exemple ary teny isanisany a manao exemple hoe iny fangadrany fa nanao an'izao, de fantatry ny olona hoe fa inona ny antony. Et ça fait de la visibilité encore plus, tu vois. Ça, c'est de la com aussi. Ndrareo manao communication, de tsika manao com, de ndrareo manao narratif maimbo be a olona nigatra manana casier judiciaire kala Romy, olona nanao corruption. Ny zavatra tsy hitako koa hoe fa maninona ny Malagasy a tsy mandefa inona moa no tiako tenenina, tsy mandefa, je sais pas comment on dit ça en malagasy, tsy mandefa plainte, j'arrive pas à le dire en malagasy. Donc mandefa fitoriana, tsy mandefa fitoriana contre an'i Kalaromi zay tratra efa corroboré-an'ny misy nanao plainte. Maninona ny gouvernement tsy nanao plainte nefa hita zao fa hoe corrupteur Kalaromi? Ny entreprise rehetrarehetra ao Madagasikara rehetrarehetra de corrompu daholo a, sady corrupteur daholo a, satria manaiky an'le système le 10%, 30% miara a. Moi, je vois pas, tu vois, tsy hitako hoe isany tsy mihetsika sy ny sana fa mody mangina pory daholo. Franchement, miady ianao, miady amin'ny vahoaka ho mitovy aminao sasany zany moa de manenjika pory foana, de manao signalement, de enjehana, de hoe karama io kia, karama io, fa zany hoe mikarama matoa manao signalement le compte e, mikarama pory ony izy. Fa de ny karaha ny fomba na le fomba fisainanao ara zany de efa manome manompory fa eo pa ho marina ihany zany. Ny manjakely za makanao foana, merci Ertina Lalaina zay mihitsiny. Donc olona efa meloka pory e zay, de nareo aza manaiky tsara rehefa reo no miditra eo, de efa fantatranareo zay hoe ny système inona, de afaka manao coup d'état nareo. Za miteny hoe afaka manao coup d'état nareo, afaka manavarina reo nareo, satria reo a tsy manaja reo manao gouvernement ana mafia. De rehefa olona manao gouvernement ana mafia tsy tsara, tu comprends, tu comprends. Moi, en fait, ça fait quelque temps là que je inona moa no tiako tenenina, mieritreritra hoe fa marariny ihany ny olona rehefa manao coup d'état, tena marariny ihany ny olona rehefa manao coup d'état. Rehefa ny gouvernement manne many mamaritra ny tanindrazanao amina néocolonialiste, tsy manome sakafo, tsy mamatsy sakafo ho an'ny vahoakany a, tsy manome rano a, mangalatra ny taniny a, tsisy mihitsy ny hoe protection any ho tompony tany eo a Madagasikara, fa mena fatikarana pory daholo ny tany ny gasy rehetrarehetra. Rehefa zay ny rehefa gouvernement tsy manome ny éducation, ny zaza manao makabaka miaraka amin'ny labozia tezinareo, mbola nahita an'izany tsy aty andafy aloha ny nahita tenisany an'izany, nefa ny zanany a payena 150 000 € ny parent ny fianarana, olona tsy navitana première année pourtant akoriny ary lanina fotsiny ny vola. Nefa be dia be ny zanaka malagasy a mila vatsy 7 € par mois no tedaviny, tsy mena pory zana mpianatry polytech vodivorona zay tanareo hoe ahoana zany sa ory ava manana pory manao fomba na vazaha ka izy vazaha koko manao fomba na vazaha, de ory ava manana pory, de atao manemany le zaza mianatra, satria ny zanany tsy tafita-pory fa dondrombelona pory. Tsy faute-porinay raha ny zanaky tenany tsy mahay mianatra, tsy faute-porinay, satria tenany tsy nampianatra anazy tsara, nataony reaty natao bling bling foana le fiainan'le zaza, de zao manemaniny tsy navitana première année, de tsy maintsy hoe fidanana nanaovana entreprise fictif a anaovana inona i angalarana ny arena amin'ny Malagasy indray ao ambadika ao, fanaovana blanchiment. De tsika de eto de mitsangana, de tsisy miteny daholo, de efa flagrant délit zao, efa hita pory zao hoe io fa manao manemaniny any tanitsika, tsisy mihetsika, tsisy mihetsika fa mangina daholo. Fa zay tsy zay a raha ohatra mbola namanay mbola ampidirina ao anaty ponja ao ndry avao atao ry Cyril sy ny député élu a miala pory tao, de zay hitsangana zay conteste. Zay tsy matahotra an'izany hoe maty pour zany. Zay koa vao bira de zay tsy matahotra an'izany hoe basy zany. Zay efa notifirina tamin'ny basy fa tsy maty pour, rehefa maty de maty. Zay ny zay tsy manaiky tsahan'ireo fatikaranareo hatramin'izay. Hitanareo ao aminay ao misy hoe OPK. Rehefa masosopory ny karana manao tsy manaja pory ny Malagasy dia ataonay manao pory. Comme tu dis, c'est de l'indécence. C'est le seul président malgache qui envoie ses enfants mineurs à l'étranger. Bien évidemment. Mais je vais te dire une chose. C'est même pas la faute des enfants quelque part d'avoir des parents aussi nuls, franchement aussi exécrables. Après, je me dis, quand tu commences à avoir 18 ans et tu vois le méfait que tes parents font à Madagascar, tu devrais prendre position. Sachant que tu peux être, toi, une figure quelque part. Mais tu sais, c'est bien que ça se trimousse, tu sais, ça se trémousse sur les réseaux. Et c'est bien que ça fait, ouais, ça fait genre et tout. Parce que ça, là, c'est facile. Hein? Facile, comme ça, les parents, là. Bon, je vais pas dire ce que je pense, mais voilà. Aucune légitimité à rester là, quoi. Donc, ça prend même pas la posture. Ça prend même pas de la hauteur. Donc, ceci étant dit, ma fille est danseuse. Hein. Ma fille, c'est une danseuse, ma fille. Ma fille, elle aime bien danser. Mais elle se trémousse pas dans les réseaux. Elle a 10 ans. Elle se trémousse pas dans les réseaux. Et encore, si je la chope en train de se trémousser dans les réseaux, elle aura affaire à moi. Donc, voilà. Zay no resaka antsika androany a. Prenez de la hauteur. Asio jerevo hoe inona ny volet a. Ny zanaka antsika no kitihan'ny zalahy. Zanaka antsika no tsy omeny vatsy. Misy izy miteny hoe ray aman-dreny malagasy, fa ny zavatra hitantsika dia olona manome manompory a, ny zanany aloha no nataony mandeha voalohany indrindra, dia ny zanaka malagasy na dia zanaka dondrombelona pory ary a, dia nandaniana 150 000 € par mois. Zay no fantatra antsika, zay no fantatra antsika parents, zay no fantatra antsika, zay no fantatra antsika. Fa tsy fantatra antsika ny sasany. Parce que c'est trop médiocre. Azonareo ny tiako tenenina. Dia ny zanaka malagasy a mitaky 7 € par mois, dia atao manome maniny firana potehana hatrany amin'ny lohany, satria ny zanaka ny tsinona tsy mahavita, tsy maharaka an'le fahaizan'le ankizy kely a mahantra kely. C'est tout. De hoe felona ane zao hoe felonana, satria nisy compte zay mantsy ny niteniteny amin'ny namako Simon hoe felona ane mialy le tsisy felonana zany. Norme be zay raha mitaky a, satria ny harenanay no angalarina pory a, nefa tsy miverina aty aminay, tsy miverina aty aminay. Raha ny harena amin'ny malagasy, raha ny harena amin'ny malagasy no ampiasaina à bon escient, de tsika anakarena be. Volamena ao amintsika, ny pétrole ao amintsika, ny gaz de schiste ao amintsika, ny diamond ao amintsika, ny émeraude ao amintsika. Fa raha ireo rehetrarehetra ireo a no ampiasaina ho amin'ny malagasy, de tsy noana, tsy maty hanoanana antsika malagasy, ary miaina tsara noho ny aty andafy. Ireo entreprise vazaha rehetrarehetra ireo no mangalatra, tsy manome. Hitanareo le entreprise vazaha matanjaka be rehetrarehetra ao Madagasikara ireo no mangalatra, tsy manome hetra. Tsika manome hetra zareo, majoration ana 5 % hono hoe, majoration ana 5 % hono hoe rehefa tsy mahavoalohan'ny ny Jirama, fa izy tsy manao, izy tsy manome ny électricité tous les jours, isan'andro tsisy électricité, tsisy rano. Maninona izy zany tsy mena anina koa majoration koa? Tsy voa maninona koa izy tsy voatery tsy manome hoe ny tenisany koa tsy maintsy manome avoir anay, satria tenisany tsy nanome rano, tsy nanome jiro ta nandrisin'izao fotoana zao, de meo ny avoir. Meo anay ny vola koa sy avereno ny vola nalefa tany aminareo hatramin'izay. Ny andoavana ny 1 milliard de dollars aza zaza efa tsy ho tafita amin'ny aleo rehetra ny Malagasy sur leur conscience. Zay mihitsiny, zay mihitsiny. Raha izy ny tena hoe ray aman-drenao Malagasy rehetrarehetra, de reo zaza reo politique reo no voalohany indrindra nyjereny, fa tsy nijereny. Aleo ny nandany vola ho an'ny olona anankiray izay tsy natafita amin'ny première année any. C'est dur ça. Zay fa hotepinareo tahin'Andriamanitra, tahin'ny rasana, tahin'ny Zanahary, tahin'ny fanahy, tahin'ny fanahin'ny rano sy ny tany ary ny rivotra ary ny afo, tahin'ny fanahin'ny cette planète, tout aligné, tahin'ny fanahin'ny tenanareo ihany. Nareo ny mpanjaka ny taninareo, nareo ny mpanjaka ny tenanareo, nareo ny manjaka amin'ny taninareo. Tsika no manjaka fa tsy fatombazana, fatikarana na fa tsy nono ny manjakanjaka amin'ny tanintsika. Et encore ary ianao ny resaka terre mba asio resaka kely le jira efa nataoko io. Donc à vous de voir, efa eo, c'est dans cette page là. Donc zay courage be daholo otepy aza manaiky angalariny olona ny arena ao anaty ao ambanin'ny tongotranareo e. De manomboka amin'inona? Manomboka amin'ny résistance, manomboka amin'ny Madagascar libre de manomboka amin'ny résistance. De rehefa ny olona no atao mihinan, rehefa ny olona voafidinareo, ny voafidinareo no atao mihinan-tainy ataony mihinan-tay de nareo tsy maintsy miakatra sy mitsangana. Tsisy io indépendance atsika io raha be de be no ny latsaka, raha be de be any vahoaka malagasy no ny latsaka tamin'io, ary mbola hisy raha be de be. Tsy azontsika io indépendance io raha tsy misy raha latsaka. Zay foana ataovy ao-tsaina. De raha za nareo, de tsy ny rahako no latsaka fa ny rahan'zareo amin'ny fasy no milatsaka, reo mpamaritra tanindrazanareo. Efa haindrareo foana fa tsy maintsy ny mainty mitovy ny gasy mitovy amin'ny malagasy ihany no manapotika amin'ny Madagasikara. De jereo fa reo zao no homoncule manapotika amin'ny Madagasikara. De anjarantsika malana an'ireo eo na raha nareo hitanareo tsara fa ny raha ny zanakareo zao milatsaka daholo, mikoriana, tsisy mihetsika na ny rahany. De anjaranareo misafidy hoe ho ampo ho any amin'ny olona ny gagnant ve sa any amin'ny perdant, satria reo ho perdant reo, tôt ou tard reo ho perdant. Zay fa hotep.